mbola miaraka aminay amin'izao takariva izao ao anatin'ny tapany faharoa isika miaraka amin'ny tsara fara ihany koa miarabanao miarabanao ihany koa Jerry Edouard miarabantsika rehetra isa tokantrano tompoko manaraka ny légité amin'izao takariva zao ndao arijety ny miteniteny foana ya irisaka kely mandidina ny sarimietsika isika be dia be amintsika no maniry hoe te hilalao sarimietsika dia manao casting ihany dia manontany hoe ahoana sy ahoana nefa fanaovana an'ilay casting fomba fiatrehana ilay casting dia misy papakely azo ifampizarana amintsika reto olazaina manaraka reto voalohany aloha ny trampamokatra anankiray rehefa amokatra sarimietsika zay izy zany dia manao an'ilay casting izy misy karazany marobe ny casting fa ny anankitelo amin'ireo no razaiko anareo dia ohatra hoe casting faobe manao casting izy dia miantso ny olona rehetra zay te hilalao asany mitondra sary le olona dia asany ngatahany numéro téléphone ny adresy mombamomba an'le olona dia zay lany rehetrarehetra zay azoazony ao tehiriziny makany amin'ny any daholo dia ataony ohatrany hoe banky zany dia manana banky nampilalao be dia be izy zany dia rehefa mamokatra sarimietsika izy dia ao amin'ireo olona reo izy ny maka amin'ny sarimietsika voalohany mety folo fotsiny ny alainy ao dia mety gaga ianao hoe maninona ary any no tsy atsony nefa ny za lany tao amin'le izy ihany tsy mbola mety aminao aloha sarimietsika voalohany fokarin'io fa mety amin'ny faharoa fahatelo ianao no mety ho atsony zay le faobe manana banky izy zany ampilalao dia ao izy ny maka zay tiany ya dia misy indray le casting restreint zay ohatran'le ho ataonay any Tomasina amin'ny Zoma zao horesahako rehefa avy eo le izy ny casting restreint io dia efa voasoratra indray tompoko le tantara dia efa ny akabeazan'le mpilalao efa hitany zareo eretsoeto fa misy olona anankiroa na anankitelo sisa tadiavina fa tsy ao anatin'le banky na mpilalao dia iny izy le manao an'le restreint dia ferany hoe olona salamzao no ilainay ao anatin'ny zavatra io fa tia ny casting anankiray zay tena mahavariana tsy milaza mihitsy izy hoe mitady mpilalao fa le mpanao totosa na le trampamokatra no mandeha eny amin'ny arabe eny Behoririka eny Analakely eny amin'ny 67 eny dia mahita olona anankiray azoazony le tena ilainy izy amin'ny bikany sy ny endriny dia sakana n'le olona dia atsony dia resahany olona tsy nieritrretra olona hietsena no alehan'le olona eny olona andeha mpianatra no alehan'le olona eny olona miasa no ataony eny amin'le toeran'iny dia diliriny hoe mba ianao mihitsy re tompoko le ilainay fa dia ohatran'izao ianao zao mihitsy ary mahavariana dia zao ny akabiazany olona lasa lavitra misy sarimietsika io dia le hoe par accident ohatran'izay tsy nieritrretra fa natsona fotsiny lasa mahazo tsirony dia ina ary ny atao rehefa manao casting ny casting tompoko dia fisehosehoana fifananana ny ao dia fampisehoana hoe iza no mahay iza no tsara iza no ilaina ka rehefa manao casting zany le toetrantsika malagasy mampiavaka antsika malagasy le manetry tena mahay tena mana-talenta fa le misitrisitra tsy mety any amin'ny casting iny fa rehefa manao casting dia mila miseho mila mieboebo mbola tsy manomboka akory ny casting dia asehoy hitan'ny olona rehetra fa ianao no miebidinedina indrindra eo dia ianao no voamariky ny olona rehetra ianao no voamariky le olona mpiadina dia izay no atao rehefa ao anatin'ilay casting any amin'ny feo any amin'ny fitafy any amin'ny fietsika dia tokony ianao zany no voamariky ny olona rehetra ianao le tenen'le olona io koa miseho milay fa reny olona reny no manamarika voalohany indrindra ny mpiadina any amin'ny casting rehefa vita kosa nefa le casting ka lany hoe lasanao le rôle dia miverena amin'izay le toetra manetry tena fa mahafinaritra be ny miara-miasa amin'ny olona manetry tena ao anatin'ny fanodinan'ny sarimietsika anankireto zay hoe hotazominao le toerana fisehosehoana iny tsy dia tsara loatra iny le casting ary le ho ataonay any Tomasina amin'ny Zoma zao ao amin'ny espace la famille eny Salazamay amin'ny 7 maraina amin'ny Zoma zao zay dia mitady olona anankitelo any Tomasina ilalao sarimietsika miaraka aminay ireo olona anankitelo ireo dia be tsy misaraka daholy ry zareo ilaina ireo be tsy misaraka tokony hiteny amin'le olona ny mahabe tsy misaraka azy fiteny sy ny bika sy ny endrika rehetra
zazavavy anankiray eo amin'ny 5 taona ka hatramin'ny 30 taona eo zay no anankiray. Faharoa lehilahy ray mpianakaviana ray ny lesipy io zany lehilahy anankiray koa be tsy misaraka ihany koa rainy io kialakely io zay no tadiavina. Faharoa tokony eo amin'ny 17 taona ka hatramin'ny 20 taona io eo dia tovolahy anankiray zay sipa amin'ity kaly ity eo amin'ny 30 taona eo koa zany zay koa no ilaina be tsy misaraka daholo satria amin'ity sarimihetsika anankiray ity zany dia ny kolotsaina be tsy misaraka no songadina eo anatiny io sarimihetsika io dia anasanantsika rehetra sady zay mazoto no tonga eo amin'ny espace la famille ny salaza mahay amin'ny sivy maraina amin'ny zoma ohatr'zay. Sotranao tsara fara tamin'izay fanamariana zay ianao ny fotoana isika ijery ny io ianao. Ny fanontaniana napetraka ireo izay sendratsika androany ary dia ny hoe inona ny fahafantarana ireo lamba mena miaraka amin'ny saina kely mamefy ny faritra ireo ministera sy ny androm-panjakana eto amintsika. Inona no valin'izay ao rahantsika avy hatrany. Inona kay dika le lamba menamena manodidina ny resaka ohatrany hoe ministera polisy ireny? Zone roa zao fahalalako an'io hoe tsy azo idirandirana eo. Fahafantarako azy zany hoe zone rouge hoe tsy azo ioarana eo eny tsipika menamena iny, zay fahafantarako azy. Hoe misy an'io zao ny dikan'io ohatrany hoe tsy azo ale zay, tsy azo ale mihitsy tokony zay hoe tokony tsisy kasika mihitsy zany. Zone rouge le misy polisy. Zone rouge. Zone rouge zany hoe tsy azo andehandehanana zany na kana maramila ohatr'izay zany tiany tenenina amin'io zao. Ny dikan'ireny zany dia ohatrany hoe faritra tsy azo ale zone rouge. Zatra tsy azo ale. Tsy haiko ny azo ale izy. Raha mipase zone rouge ianao dia misy zavatra azo anao fa ty zao misy mandeha indraindray ohatrany tsy maninona ihany le olona. Mety tsy fantako aloha zany mety hoe tsy azo idirana zany matoa hoe misy an'io. Tsy fantatro. Inona moa ny zavatra atao zany fa juste fotsiny. Raha le izy aloha zany tonga dia ohatrany hoe matombo fefy iny dia mahita hoe ohatrany hoe tsy azo idirana zany e. Fa matoa zany ianao mandika an'iny dia tokony atsapa-tena hoe mivoaka ao fa tsy azo ale matoa fa fena ohatran'io. Totetofirina zany raha ohatra hoe tena mandoky an'izay ianao raha voanina hoe tsisy valerany amin'le gendarme sy ny polisy amin'izao. Tena aloha ny zavatra fantatro na veriko tany amin'ny 62 sinatra zany raha mety ho voatifitra tapika ianao satria zavatra tsy azo alena io. Ireo zao menamena le faritra dia efa napitra mihitsy zone rouge fa tadidioko fa aparan'ireny le ministera sy ny tranom-panjakana ohatran'ireny misy ihany koa ohatra hoe misy olona manao lavadrano dia mbola tsy vita le lavadrano nefa le lavaka efa ao dia asiana fefy ohatran'ireny koa ilazana hoe zava-doza mety mahafaty raha ohatra ka mandika an'io ianao ohatra hoe misy lalana simba ohatra lalana tapaka dia asiny le orinasa mpikarakaraan'le lalana ihany koa dia tokony hitandrina ihany koa ohatr'izany koa ohatra hoe misy hoe vono olona na misy accident ohatr'izany dia indraindray asiana ohatran'ireny ihany koa mba tsy hidiranao zany fa mety misy ankety mbola mitoy mbola misy singa indisy ohatrohatran'izany zay ilaina hitadavana ny fahamarinana ihany koa dia ohatran'izany ihany koa zany tsy voatery rouge ohatran'le hitantsika tamin'ny sary teo fa mety fotsifotsy mety maitsomaitso ohatran'izany fa dia rehefa fefy ohatran'ireny dia tokony hitandrina any lakaka be dehibe lavaka be dehibe ohatran'ireny isaky ny 2 metatra isaky ny 3 metatra fa tsy misy anankiray azy toy hoe ahoana ny zaza madinika milalao ety amin'ity faritra manodidina ity fa hatreto aloha ohatrany tsy mbola nahainoana resaka na izany azy. Eny ary amin'ny ankapobeny dia izay hoe zone rouge izay aloha raha ireny mipetraka amin'ny ministera sy androm-panjakana ireny ampatsahivina fa tsy voatery hampandrena hampitandrina intsony ny mpitandrina filaminana izay sy ny mpiaro ireny faritra ireny raha toka misy ny foaram-pefy zany hoe fikasana handroba na koa hiakatra hiazo an'ireny toerana ireny tsy voatery hampandreny polisy na miaramila izay miambina ireny faritra ireny amin'ny fiarovana izany zany hoe ny fitifirana. Anohy ny fotoana isika ary hijerindray ary ny sanam-pandarana ID Sport.
tonga niala teo ireo judoka malagasy avy niatrika ny fiadina izay tompon-daka ny Afrika sokajy cadet sy cadette niaraka tamin'ny medaly volamena iray sy medaly alimo telo. Ankoatra io vaovao tsara io dia iompana ny Desport iarahanao amin'ny andro lalaina Andriamasy sy Stéphane Rakotomalala ho an'ny anio ireo vaovaon'ny baolina kitra avy eto an-toerana toy ny fivoahan'ny lisitry ny Barea izay andeha hiatrika ny Kosafa Cup, ny fanombohan'ny fiadina izay ho tompon-dakan'ny Madagasikara sokajy vehivavy Elite 1 ary ny fiadina ny tompon-dakana Analamanga sy Itasy. Malitolakany no taferina tanindrazana ireo judoka malagasy misy 10 mianadahy avy niatrika fiadina izay tompon-dakana Afrika sokajy cadet sy cadette natao tamin'ny Bujumbura Burundi ny 10 Mey ka hatramin'ny alahady 13 Mey lasa teo. Azo ambaro tsara ny vokatra ho an'ny Madagasikara satria nitona medaly 4 nody isika ka volamena ny iray tamin'ny alalandriamahenina Joanne. Niady indroza dia hitako tena mafy ny finale tamin'ny Algérie dia satria tena ela be mihitsy ny kombanay dia efa sekondra farany 6 dia teo izy nilavo. Mieritreritra apeda be mihitsy zavatra eritreretiko ohatrany hoe mety ambanao champion du monde ohatra ohatr'izany. Riandremy Fey Miray tamin'ny sokajinanja latsaka ny 20 kilao, Sirabery Nirina Fanja latsaka ny 20 kilao, ary Ravely John Ryan sokajy zazalahy latsaka ny 20 kilao kosa no nahazo ireo medaly alimo. Vokatra azo tao anatin'ny fanomanantena tsy dia zarizary. Eo amin'ny resaka échange zany, ny zareo zao efa zatra le manafika ao amin'ny Europe satria le Algérie dia Egypte sy ny karazany dia efa zatra zareo efa manana expérience be fa zay zany mbola voaingana fotsiny tenenina mbola folo andro zany ny préparation ny folo andro fotsiny dia lasa champ le izy. Fa manana tsisy mihitsy ny ankizy raha sabotsy andeha talata vao manao vaccine manao ina fa zay hoe ny eto amintsika ilay ankizy mianatra tsoatsoina hoe ndao aty dia avy indray tsy mandeha fa zay le hoe zay no mozika mandeha dia zay ihany no andizantsika eo fa raha miomana tsara tsika mety tokony havita vokatra tsara be tena rehetra raha mety tokony médaille resy kely tsisy dikany tolonga ireo bronze ireo. Nanambaro mbola vonina iaro ny voninahitry Madagasikara amin'ny lalao olimpika ho an'ny tanora eo amin'ny taranja judo izay ataony Argentina ny fiandohan'ny volana oktobra ho avy izao ireto judoka malagasy ireto ka mbola mangataka amin'ny fanampiany fédération izay nisaoran'izy ireo manokana tamin'ity diany tany Burundi ity. Nampafantany ny tale teknika nasionaly ny fédération malagasy taranja baolina kitra Jean-François Debon sy ny mpanazatra nasionaly Franklin Andriamanarivo ny lisitra ireo mpilalao malagasy 420 mirahalahy izay hiatrika ny Kosafa Cup ny 17 Mey ka hatramin'ny 9 Jona ho avy izao any Afrika Atsimo. Nondratrana azo andro faneva Imasy Ibapasy dia tsy ho isan'ireo ho avy anaty teviny kipirenena izy ireo. Ho avy kosa Rizo Tsara, Carolus ary Voavy Paulin. Ankoatra dia mpilalao avy eto an-toerana avokoa no anatevina ny ekipirena malagasy. Misy mpilalao maromaro ko voalazaka teo reny mbola tsara fahenontsika eo maromaro Carlos zany Mjety Mada. Ya Patrick amin'ny JCA le rera droite zany mba misy second zany amin'izay fotoana zay Toby. Misy any Arnaud agnisan'ny mpilalao mbola tanora dia tanora fa mijery koa zany tsy mijery ny taona fa le forme les joueurs amina JCA io dia ohatran'izay zany le misy eto zany vaovao koa moa zany hitantsika zao safidy mbola amin'ny LGCO plus maromaro zany mpilalao vaovao zao dia mba andimy toerana le zoky zany tsara marina nge zany tsisy hoe na iliky le teo taloha na tiako mafisy na ornono bela sy namany efa misy le zandry misongadina avy aty arina afaka mametraka mpilalao afaka mandimby zany zareo. Anomboka ny 20 Mey ho avy izao ny fampivondronana azy ireo. Raha araka ny vaovao dia ho avy any Afrika Atsimo ny mpanazatra nasionaly Barea Madagasikara Nicolas Dupuy mba hijery ireo mpilalao nasionaly. Raha tsy evina dia revonina Mozambika sy Comore ary Seychelles ny Barea amin'ity Kosafa Cup 2018 ity. Nanomboka androany mikanja ny Vélodrome Antsirabe ny dingana voalohany ho an'ny fidina zay tonaka Madagasikara taranja baolina kitra sokajy vehivavy Elite 1. Ekipa valo ny anjara amin'izany dia ny Sabinam FC Analamanga
Askam Mahitasy izay tompon-daka farany, Askuf Matsiatrambony, Mifana Lamanga, AS Komato Tsimandrefana, Asota Nalamanga, Presco Ivaky Nakaratra ary Som Maboeny. Poule unique zany hoe mitombo zany ny match ataony équipe par équipe zany sy ny nombre nina mo nombre ny total de match satria raha taloha hoe match telo na dimy sasany manao telo raha resy amin'ny éliminatoire ny tafiakatra manao match dimy de lasa manao match fito isaky ny phase zany ny club tsirairay avy 7 match par équipe par tournoi. Aoriana ty dingana voalohany fanotsanana ity dia isy dingana roa izay nasokajina ireo efatra voalohany niatrika ny dingana farany, izany hoe manasadalana sy famarana vetrana. Ifarany sabotsy ho avy izao eny amin'ny kianja be Mamasina sy kianjan'ny Karian ny fedina izay tompon-daka ny Nalamanga taranja baolina kitra. Hatry ny andro 2010 dia efa voahositra ho tompon-daka ny Nalamanga ny LGK Plus. Ady mafana kosa ny akan'ny toerana larina faharoa eo amin'ny Aisadema, Fosa Junior, Kosfa ary Iska Foot. Ifamery amin'ny kianja be Mamasina rahateo ny Aisadema sy Iska Foot ankilany sy ny Kosfa sy Fosa Junior andaniny. Efa nivoaka mpandresy anisa ray ny ohatra ny Aisadema tamin'ny lalao mandroso ary laviny Kosfa tamin'ny isa telindroa kosa ny Fosa Junior. Ny LGK Plus kosa nandavo ny Knapsa Sport tamin'ny isa ray ny ohatra tamin'ny lalao mandroso ny sabotsy lasa teo ary ifamery ny Mamasina ny ekipa rotonta ny sabotsy ho avy izao. Aoriana lalao rehetra raha ny fandaharam-potoana navoaka ampitantana Enive Nalamanga dia irosona vetrany ny lanonana fanolorana ro amboara rehetra ho an'ity taoplalovan'ny ity. Tany tasy kosa dia mbola tavoaka mpandresy ihany ny AS Jet Mada izay mitarika vonjomaika amin'ny filarina kapeny. Laviny Risolo sy ny ekipany tamin'ny isa roa ny ohatra ny FCT. Raha mbola mandresy izy ireo amin'ny lomverina dia hisalotra na ramboninahitra mahatompon-daka ny tasy. Ny taranja basketball kosa dia nanomboka ny sabotsy alady lasa teo ny fantsanana ireo ekipa vétéran senior ary ireo skad latsaka 12 taona sy latsaka 12 taona zazalahy ao anatin'ny fankalazany AT2B nandray sortie basketball ny 10 taona ijoroany. Tena tia mihitsy satria ny fitiavany izay moa mahatonga an'le hoe andray soro tia basketball. Efa ao anatin'ny tena le fitiavana dia miezaka foana zany manatsara. Anatin'izay fitiavana zay na tonga nisy ty hoe tsisy fidirana. Le fidirana aloha izy zany mbola sarotsara zay tsy nieritseritra an'izany mihitsy hoe asiana fidirana fa dia hoe fampirevenany tena hoe tia basket zany na mpilalao na mpijery. Tomarivoka dalao na rahana tena mikianjana sony alady ataony lasa teo dia laviny AT2B papetrano tamin'ny isa telo dia tery efatra amin'ny fitopolo no raiky amin'ny fitopolo ny Astar avy eny amin'ny manarina teo amin'ny skady vétéran lehilahy. Resy ny tana sotersa tamin'ny isa 4 sy 20 kosa ny ekipa amin'ny Badim avy eny Alarby. Ito ny farinandro avy izao eny amin'ny kianja ny AT2B eny andray soro ity fifanitsanana ity. Ary tsy ndraisantsika le misy pétanque atao tany Sénégal dia ekipa malagasy anankiroa nanao ny finale zany hoe nantsakazakany zalahy mihitsy ngamba mbola ho avy rapisy fa raha fihezina aloha fanatanjahantena dia zay nivokatra nafinaritra hoe 10 andro ilay izy niomana dia mitondra médaille izy mody dia mba atsipina foana dia mba tenenina foana mifanjakana foibe hoe aza dehibe risaka roatra re olona fa fototra avitrasa atsangana terrain atsangana toerana fanaovana entraînement atsangana atao visaka ny district isaka amin'ny faritra fa rehefa fototra avitrasa mipetraka voka ho azy miakatra ho azy mivokatra tonga. Jeriny vaovao kolotsaina isika ako. Na somary tara vao nanomboka ny fampisehoana dia azo lazaina ho afa-po ireo mpijery ny fampisehoana no tanterahan'ny tarika zay omaly. Teny amin'ny lapan'ny fanatanjahantena sy ny kolotsaina moa no ny ao natarika sy ny ireo mpankafy niavaka na teo amin'ny seho na teo amin'ny haingo-tsehatra izany fampisehoana izany raha ny fintina izay hoentina amintsika. Raha tokony ho tamin'ny 3:10 no nanomboka ny fampisehoana dia somary nisy fahatarana izany. Efa maro anefa ireo mpijery vorolanina ary vonona hiamoka anaty ny fampisehoana ny tarika zay. Noho ny olana ara-teknika moa no antony ny fahatarana. Hita ihany koa teto ny traikefa efa nanany tarika amin'ny famahana ny olana satria tsy nikorontana mihitsy ireo mpijery fa dia niandry ary nandamina ihany koa moa ny teo anivon'ny tarika. Ora iray taty aoriana kosa dia nanomboka somatsara ny seho ary tsy nijanona intsony
raha tsy afaka oraro sasany. Avy hatrany kosa le niaraka nihira tamin'ny mpankafy foana nitarika teto. Nambarany malala tao aminatin'izay fa be fitiavana ireo mpankafy azy. Na dia teo aza ny tsy fetezana kely dia tsy nanakana azy ireo tsy hiantoka anazy ny fampisehoana izany. Saika eno tao avokoa na ny hira taloha na hira vaovao nahafantarany tarika izay fa indrindra ireo hira izay maneho ny fitiavana. Amin'izay tontolo izay hatrany dia ny notanterahina tao Toulouse izay anisan'ny tanan-dehiben'ny La Frantsa ny Cœur Uni 2024 hetsika fanao isaky ny 2 taona iaona ny antokopiran'ny FPMA na ny fiangonana protestanta malagasy aty andafy nanomboka ny 10 Mey izany ary ny farana omaly afapo tanteraka ireo mpizaika na ireo nanotrona. Farana omaly ny Cœur Uni fampisehoana lehibe sy fihaonam-be ataon'ny antokopirany FPMA satria Toulouse no mandray dia ny FPMA Toulouse sy ny antokopirany ny feony mazava no nikarakara izany. Koa ny momba ny fomba zany ny FPMA Toulouse izany hoe fiangonana malagasy protestante aty Toulouse no karakara zany ny rehetrarehetra ary fiara-miasa miaraka amin'ny birao AMF national izany ny birao national natokopira ny FPMA zay zany karakara zany ohatra hoe ny détail teknika rehetrarehetra ny toerana fandraisana ny organisation dia ny Toulouse no manao anazy. Etsika izay fanao isaky ny 2 taona maharitra 4 andro ary antokopira protestanta anatin'ny paroasy 9 no niaraka nampiara-peo tamin'izany indrindra ho fiaranaamideran'Andriamanitra. Misabotsy no nataony antsapana lehibe niaran'ireo mpihira sy mpitendry zava-maneno izay nahatratratra amin'ny 500 isa tao Montauban 50 km mialan'ny Toulouse izany no natao. Karazana hira korala maro no irena tamin'ny etapany voalohany ka nandrenesana ny sanganasan'ireo mpamorikira malagasy toa Andrindrato Saint Georges Benjamin, Livrakoto Ratsimba, Erzora Jaobelina sy Livrakoto Malala na Anjara Sy Mazafy. Etapany faharoa kosa dia naombana tanteraka tamin'ny fihiran'ireo sanganasan'ny Tojo Randrenavotsaonina izay mpitarika ny antokopira feon'ny fahazavana ao Toulouse. Ny hirako zany eo amin'ny 50 eo am'izao ny hira tena malaza angamba ny fantatry ny olona isaorako bodiny misy clip zay bodiny manao ny solo ny hira malaza ihany koa eo fititry misy tampiny akoatr'izay ny momba ny album ny tena hoe exclusivement nataoko zany dia ny Anjomarana namoaka anazy Anjomarana Nosy Vavaka tamin'ny 2010. D'être par son père abandonné, désormais élevé et de gloire couronné. Jésus. Seul chemin de guérison, nous accordons le pardon et avec Dieu la réconciliation. Jésus, pour nous, il a tout accompli. Il nous a offert le Saint-Esprit et avec lui le cadeau de la vie.
fahombiazana izay no azo amitinana ity cœur uni valo amby folo sy roa arivo ity satria dia hipoka tanteraka ny efitrano izay nazaka olona 200 isa tsy nisy ny vidim-pidirana fa nirakitra no notatazana tsy mbola fantatra ny toerana nanaovana ny cœur uni manaraka any taona 20 fa efa misokatra kosa ho an'ireo fiangonana 7 ny FPMA ny fanolorana ny antso ho an'ireo izay vonina andray ny hetsika. reny le mampitapony vazaha mihitsy olona be deabe ohatra ndrany tsy nianatra tany amin'ny conservatoire reny fa tany am-piangonana fotsiny tany vitsy am'ireny nianatra mbola kely resaka mozika kanefa mavita zavatra ohatran'ireny vazaha manko re olona rehefa ohatran'ireny mbola kely le zaza dia fabiasina dia mivoaka ny conservatoire sekoly manokana mihitsy vao matafavoakan'ireny le tsika reny formation sur l'état ao an-trano mianatra dia reny izy reny mahafinaritra tsara ary maheritsika ka zay indrindra mahantra ihany nefa na zany eny ary mamaraparana fotoantsika ijery ny zanam-pandarana farany a dia ny faminavinana ny mety ho toetry ny andro. Amin'ny ankapobeny dia alazay malefaka tsy maro ny toerana no mandrafitra ny toetry ny andro eto Madagasikara. Arak'izany dia ny maraina no azo orana tandrifin-drahona ny morontsiraka samihafa ety any avaratry ny nosy ary ny atsimo atsinanana sy vatovavy fitovinany ihany koa hisy ny zavitany nazavina ny vao maraina saika manerana ny avoatany miampy ny faritra atsinanana sisan'izay ibalika masoandro na andrahona vitsy ny andro ny tolakandro no mety isy ny orana tandrifin-drahona ny mangory sy vatovavy fitovinany somary ahitana fiandibiasan'ny rahona sy masoandro ny anybongolavo toy izany ihany koa ny amin'ny ilany atsinanany avoatany manerana faritra sisa mandrahona vitsy ny andro amin'izay ankapobeny izay. Soranao niaraka taminay hatrany fiafarany tsara fara sorana ihany koa miaratsy indray le olona fotra nitazominay naharitraritra kely nareo ataona fitiavana mibitsaka tena zay indrindra sorana mihitsy anao mitoetrany fandarana eto amin'ny Jumina ny logité no tapitra miaona indray isika eto amin'ny logité raha pitso amin'ny fitora sasany veloma tompoko veloma tompoko. Telma, safidy numéro 1 malagasy, nanotra ho anao teo. Total, l'énergie au cœur de l'actualité, vous présente le JT. Total Quartz améliore la protection de votre moteur contre l'usure mécanique pour un moteur plus jeune, plus longtemps. Bijouterie Pansou, Manulcha Noni, le JT. VTI vous propose la gamme de produits adaptés à votre projet et budget. VTI, prêt à vous servir. VTI nan'olotra anao teo ny le JT. Yoga ny fahombiazana miaraka amin'ny Castel. Castel manolotra ho anao ny le JT. Efa azonao tsy faina amin'ny endriny 10 centilitatra. Soyez à l'aise avec Sleepy en regardant le JT. Apetrao amin'ny Sleepy Lady ny fitokisanao. Ankafizan fotoana rehetra. Enao lay izy? Yes, Sayan. Miss Coco, le plaisir Coco, intensément bon. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be nanolotra anao teo ny le JT. Ara ohatrany ny le JT miaraka amin'ny vokatra spécial. Tsy manapaharoa ny produit spécial.